ampifaliana riavina malala zontsika miona toy zao indray a inontsika ny tenin'andriamanitra andrinesantsika ny afatra tsara anao nyty andro nyty ny amofinaina meny tompo anao ao aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy andriamanitsika sy mpamonjy ampitombona ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy tompontsika amen. Zoma 10 aprily 2022 majinantsika ireo hevitra hoe mpandresy ny tompo andeha hideran'Andriamanitra isika. Hideran'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho, anambara ny fahagaganao rehetra aho, ho faso ravoravo aminao aho, ankalaza narinao aho ry avindrindro, satria lasa niodina ny fahavaloko, nirepirepy izy ka ringana tsy eo anatrehanao. Fa efa nitsaray ianao ka nanome andrariny, mipetraka eo amin'ny seza fitsaranao ianao ho mpitsara marina. Ary nanarinao mafy ny Jetlisy, efa naringanao ny rasy fanahy, ny anarany efa nokisehinao ho faty mandrakizay dore. Ny amin'ny fahavalo dia tanteraka ho mandrakizay ny fandravana azy. Ary izay tanàna efa narovanao dia very na dia ny fahatsiarovana azy aza. Amen. Miara makalaza ani Jehova amikyu
dia hivavaka isika. Ry Jehovah Tompoandriamanitra io, misaotra anao fa noho ny fitiavana sy ny famindram-ponona toy izao anay, afaka miainy afatry ny teninao mampianatra anay. Koa mitera sy mankalaza meme voninahitra anao mpandresy izahay. Tompo, mamindrafo ary mamela ny fahatsoanay, sasao ny otanay. Dia asa aminay mifananao masina ny fandrenesana ny teninao ho fiainanay. Aminaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity ity ravana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deuteronomia. Deuteronomia 7:20 ny 9 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Rehefa ringan'i Jehovah Andriamanitra ao ny firenena samihafa izay tompony tany meny Jehovah Andriamanitra ao anao, ary mandresy azy ianao ka monina ao tanànany sy ao an-tranony, dia manokana tanàna 3 ho anao eo afovoan'ny taninao, izay meny Jehovah Andriamanitra ao anao olovana. Amboary ny lalana ka zarao ho 3 toko ny taninao, izay meny Jehovah Andriamanitra ao olovanao, mba hanjosirany mahafaty olona rehetra ao. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao ny fiadanana. Ny mofinaina vakina tamintsika ka entsika teo dia Deuteronomia 7:20 ka hatramin'ny 7. Milaza ny amin'ny tanàna hanjosirany izay nahafaty olona tsina. Zavatra hita lehibe eto ravana ny fanomezan-danja ny ain'olombelona. Ny fanomezan-danja ny ain'olombelona. Ambarana lamosy eto fa rehefa mamety tany sy trano ho nenan'ny olona Andriamanitra, dia tsy atao ambanin'ny zavatra ny manokana toerana na fatra ho an'ny olona izay mahafaty ny hafa tsina. Marina fa tsy izay nafaty na namono olona rehetra no arovana amin'izany, satria misy koa ny sazy ho an'izay mahavita heloka, fa izay mahafaty ny namany tsina ihany no arovana amin'izany. Ny zava-dehibe amin'izany dia ny fitarihana ny rehetra mba mielanja ny ain'olombelona. Raha ny marina mantsy dia n'Andriamanitra ny aina, ka izy ihany no manana fahefana hamono na hamelona olona araka ny fandaminany. Zava-doza ho an'ny olona ny mandatsaka raha marina araka ny lalàna ihany, ka izany nanaovana izao fandaminana izao. Inona ravana zava-misy momba ny ain'ny olona ankehitriny? Inona ny zava-misy momba ny ain'ny olona ankehitriny? Azo atao hoe tsy zava-dehibe intsony ny ain'olombelona amin'ny fiarahamonina ankehitriny, fa toa ho fandripaka samy olombelona ary tsy fampiraraha mihitsy. Azo lazaina mihitsy aza hoe havanana amin'ny famonoana ny olona noho ny fisian'ny famoronana ireo fitaovam-piadinana mahery vaika samihafa. Izy teny soratra masina ho antsika ity ary dia mitarika ny olona indray mba ny mielanja ny aina, satria nasian'Andriamanitra lanjany izany, ka tokony ho heverin'ny olona koa ny lanjany izany. Sainy izany ravana dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay mampahafantatra ny fanomezan-danja ny ain'olombelona. Azonay mandinga izany tsara koa. Jesosy, vangio isy ambaravarana mba hitoeranao ka amonjenao ny tsiraray ny asa mifananao masina, andraisanao tony sy mpamonjy fa mpamonjy mpandresy ianao. Anapaka ny tokantranony ka nolotra ny ainao ianao ho famonjenanay. Mivavaka izay Tompo, mba nasitrahanareo marary rehetra mila ny vavakay, ampiarezanao ny asan'ny fitsaboana. Jesosy, atanjao ireo azo pahoriana, toandro mareo sikolona ireo sahirana, vonjeo sy arovo izay amin'ny toe-javatra misy amin'ny fiarahamonina misy anay, mitaheny amin'ny fihazakazanay, fampimizara ao anay fahasoavanao. Tompo, tao sy arovo ny firenenay, aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, mivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay teo manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ao tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy ary nasaza ao anay, ary mamela ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha sy ny finoana ny tsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra alohan'ny fiadanany hatonga anareo voatokana tanteraka ho azy, ka rovany avokoa anie ny fanahy ianareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro iavian'i Jesosy Kristy tompontsika, mitana ny tokony omeny Andriamanitra izay miantso anareo ka ho efainy izany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka
ary ho fanahy masina amen.